Iverena tsika izay pejin'ny fampianarana izay rehefa avy eo fanotondrana fijeriny mahakasika ny raharaham-pirenena kosa ny profesora Andre Rasolo mila arenina farak'izay aingana hoy ny fanazavany ny olana rehetra eto amin'ny firenena mba hisorohana ny fiverimberenan ny krista tahaka ny tranga teo aloha teo. Marary ny firenena malagasy araka ny fijerin'ny profesora Andre Rasolo manampahaizana momba ny politika. Nambarany fa tsy tokony hijanona fotsiny amin'ny fampihavanana fa ilaina ny fanasitranana ny aretina hatrany fotony. Everiny ihany koa fa manana andraikitra amin'ny fandrindrana ny fijerena ny fanasitranana izay aretina mamelo firenena izay ny filoham-pirenena Hery Rajaonary Mampianina. Miveriverina foana ty hoe fampihavanam-pirenena, fampihavanam-pirenena. Misy dikany izany. Kanefa rehefa tena jerevana, tsy dia fampihavanana loatra fa fanasitranana. Satria tena marary ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao. Ary ilay aretina dia avy amin'ny arety mifindra ananan'ny sistema politika amin'ny ankapobeny mihitsy. Manana arety mifindra ho sistema politika io ka izay mahakasika azy na hatrany fotony na hatrany etapony dia marary daholo. Ka marary ny firenena malagasy, marary ny fiarahamonina feno an'izao osoka fangalarana, fametsifetsena, famitapitahana sy ny sisa. Very fanambona velona ny malagasy, marary ny ministera sy ny fitantanana, manjaka ny kolikoly, manjaka ny fanodikodoana volam-bahoaka sy ny sisa sy ny sisa. Marary ny tafika, marary ny fampianarana, tena ny firenena manontolo marary. Ka raha iresaka fampihavanana tsika dia anisan'ny apahany anankiray ao zay fa ny tena tokony atao dia ny fanasitranana hatrany fotony eo arety mifindra mianaka io. Ka ny professeur Moranjeva moa no napitapita n'io resaka hoe fanasitranana io ary isaorana azy amin'izay experiensy ananany. Saorany FFKM koa ny fandraisany andraikitra amin'ilay hoe fanaovana ny fampihavanam-pirenena satria adidy moa zay mba hampitarika fiangonana azy. Ka le fampihavanana io moa zany ny FFKM dia mijanona ihany zany amin'ny sehatry ny fiangonana satria mpitondra fiangonana izy, ao koa mpitondra fiangonana hafa, ao koa ny sojabe sy ireo ray aman-dreny ara-pirazanany isan-karazany mandray andraikitra daholo, sorana daholo zany. Eo ny mpitondra mpitarika eo anatin'ny société civile malalaka ny sehatra fa satria tena vao mafy ity firenena ity. Mila fandrindrana fotsiny zany ny tokony atao, fandrindrana ny asa. Ka ny tokony andrindrana io dia ny filohan'ny repoblika zay ao anatin'ny article 45 dia adidiny filohan'ny repoblika no mandrindrana io satria izy no miantoka ny fihavanam-pirenena, izy no miantoka ny firaisam-pirenena. Ny fiangonana, ny CRM, ny FFM, ny fiarahamonim-pirenena ary izay rehetra miasa amin'ny fampihavanam-pirenena dia heverin'ny profesora Andre Rasolo fa tokony hanolotra sosokevitra ary hanodidina ny filoham-pirenena amin'ny fizahana sy fanasitranana amin'ny firenena.